Ny hitako ny voalohany avy amin'ny lalana avy eo manerinerina andeha ho any Tsinjorano no hitondrako antsika zao, zany hoe atreo a Tsaramasoandro moto no nandehanana vao tsy nianga metatra vitsivitsy dia nianjera ilay moto voalohany, ilay moto faharoa nianjera indray mandeha nianjera fanindroany. Marina fa mitondra ny vady aman-janany a tera namana ity izay hita ihany hoe somary sahirakirana izy a mitondra an'ireto izy mianaka reto a miakatra sy midina. Ny lalana aloha dia tsorina amintsika fa lalana tsy falehan'ny fiara mihitsy. 12 kilometatra eo eo ny elanelan'ny manerinerina sy Tsaramasoandro ary mandalo antony fotaka tony izay mampiteny aho hoe aza mba manao kapakapa rehefa mitondra moto amin'ny fotaka. Sao manjo azy moto anankiroa araka izao hitantsika izao no nandehananay tany. Ty ray ity no andehanako ary le ray no andehanan'izy mianaka reto. Ity ray andehanako ity matoa maka sary anazy ohatra izao zany a dia miala, asaina miala satria nandalo toerana azo lazaina amin'ny fomba fiteny hoe point noir. Tazana avy ny lalam-pirenena faefatra vao miainga kelikely an'ny manerinerina dia tazana io lalam-pirenena faefatra io dia mitohy ny lalana. Mety alay-pananga aby nareo eritreritra hoe to azoazo ihany zany lalana zany. Eny, azoazo tokoa. Mandalo antony hoe tanànan'olona lazaina fa hoe olona ambonimbony ao ny tompony miampy an'ireto amina hektara reto zany olona zany daholo. Sady tsy olona zay koa nareo tsy fantatro koa le olona hoe iza. Dia manomboka mivaralina le lalana eto satria marika malama dia malama ireto lalana misy lavadavaka, misy fotaka ireto. Dia tazana ilay toerana andehanana ilay hoe any Tsinjorano. Ary amin'ny farataza maso aria ny Tsinjorano le ale. Somary mijanona kely teo alohaloha eo. Hita ihany koa i Tsaramasoandro chef lieu de commune. Dia ary amin'ny tazana faratazana aria ny Ambolo Tarabe. Dia reto moa zany toerana izay tazana avy eo amin'ny toerana ajanonana io. Belanitra Ambohitsoa. Aseho antsika ny kodiaran'ny moto fa ao amin'ny kodiarana ao hono ny tena mitondra ny tanjaka sy ny herin'le moto amina lalana malama ohatra ny tony. Dia mitoy indray ny dia mandaloko vatovato. Matoa za maka sary ohatra izao dia nasaina nidina ny dikan'izay. Anisan'ny toerana ratsy reto toerana reto. Dia fa saika tady daboka indray ny namantsika teto ary dia mety manamarika nareo hoe lasa izy mianaka nasaina nidina mihitsy ary nasaina nandeha tongotra amin'ny 10 kilometatra any ho any izay ho ataony eo amin'ny adiny ray sasany eo eo. Misy rihan-drano mahafinaritra dia misy dia mandeha any anaty kosmosy any indray ny lalana aloha. Mahafinaritra kosa aloha le izy fa naizany naty zany aza ny aratsy ny lalana tena izy ny tena hoe rariny any raha tsisy tômôbilina tonga aty. Ny fiara kodia ny tômôbilina dia tany ho any amin'ny 10 taona lasa tany hono no nisy tômôbilina ihany tonga taty tsy haiko na camion izany na 4x4 fa noho n'izy meratsy isan-taona foana dia ny hafarany dia tsy afaka nandeha intsony ny fiara kodia. Ohatrohatr'izao ny lalana andalovana tsy maintsy andalovana rehefa mandeha makany Tsaramasoandro. Averiko indray mandeha fa Tsaramasoandro no renivohitry ny commune izay misy an'io fokotany manerinerina andalovan'ny tsika misakafo rehefa makany Mahajanga io. Ny sono dia hoentina bataina lanjaina mandeha tongotra. Misy ny efa lasa lavitra reny sono reny le mpitondra sono, misy ny somary taraikiraiky arakaraka ny vesatrany. Ary nga mandeha be mandeha be nga mandeha tonga. Ny zavatra voamarika ihany koa dia betsaka lavaka, feno lavaka izay mbola ho ataoko resaka amin'ny fotoana manaraka fa anisan'ny mamodika ny tanety eto Madagasikara ity lavaka ity indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. Processus de lavakisation no fiteny azy moa amin'ny teny scientifique, amin'ny teny teknika. Dia ela tafiditra atao amin'ny commune ambanivohitry Tsaramasoandro ihany. Afaka adiny ray eo eo marika io fa 12 kilometatra no mampisaraka ny manerinerina amin'ity renivohitry ny commune ity. Manana CSB2 tsara ihany izy ao, saingy marina fa tsy misy dokotera ato
anisan'ny CSP2 tsy misy dokotera. Raha tokony izy misy dokotera zany CSP2 zany. Ny tranon'ny la mairie na ny tranon'ny commune dia tsy misokatra raha tsy indray mandeha isan-kerinandro satria zay vao mahatonga ao monsieur le maire. Ny toy ity vidéo ity dia ny avy eto Tsaramasoandro Makeny Tsinjorano.